fankalazana manokana moa tamin'ity dia voalaza fa hoe on a plus besoin d'un héros humanitaire tsy izy fandikana azy fa mahery fo mila mahery fo zany a mbola mahery fo maromaro amin'ny atao hoe fitondrana ny fanampiana amin'ny maha-olona izany dia fantatrika fa tsy mory zany adidy zany ary masina satria matetika dia miatra manaina mihitsy dia izay zany a no afatra napetraky ny secrétaire général finina mikambana teo nampitay ny solotenany maharitra eto amintsika moa zany a dia ny hoe a mbola mila mahery fo maromaro kokoa andray andraikitra ny maneran-tany a na eto amin'ny firenentsika amin'ny roavy dia mankahery moa zany tena antom-pisiny zao lanona izao zany araky ny voizina teo a dia ny fanentanana ny vahoaka ny fanentanana ny tompony andraikitra isatsokajiny a amin'ny fandraisana andraikitra ny fanalefahana ny fahoriana mianjady amin'ireo vahoaka ataontsika hoe hiarany tsinjarovena na hiarany tsy mety a amin'izao eto amin'nyzao tontolo zao ny andrindra ny tena irina zany dia irindra zay fiaraha-miasa zay zany hoe misy karazana réseau anankiray mihitsy zany asiny secteur privé a dia misy mpandrindra dia zay moa zany tena endraketan'ny telomaro zao anangona sy anentana reo secteur privé aby ary efa maromaro zao zany hitatsika tonao a maromaro reo vondrona vondrona secteur privé koa tsy hoe amin'ny anara manokana zany fa association na groupement de secteur privé zany zay efa mandray andraikitra amin'izay zay zany tena tanjona hoe hiditra bebe koa amin'izay asa fanasoavana zay ny secteur privé ary andray anjara ary irindra eo ambany fitantanany be zersina irindra reo asa atao rehetrarehetra fiaraha-miasa amin'ny telma zany a izany hoe fanentanana ny olona fampafantarana ny olona mialohan'ny heviny loza dans le cadre amin'ny préparation amin'ny service courrier manaraka zany dia efa niova antsika zany zao taloha angamba fantatra hoe loza fanairana loza manambana loza mitatao dia misy moa le leçon apprise natao dia voaka tamin'ireo leçon apprise reny hoe tsy fantatry olona loatra zany hoe loza fanairana loza mitatao fa ny anivela sady manaraka ny toetrandro koa tsika mampiasa le code couleur dia ny fanarahany fiasikasa le rahana tamin'ny service météo zany direction météologia dia ny fanarahana fa loko maintso ny atsika ny amin'ny fanairana mavo ny amin'ny loza manambana ary mena ny amin'ny loza mitatao danger imminent ary nampitsika loko manga ny amin'ny farany zany zany hoe fa foana aleo filazana rehetra kanefa tokony mbola ho may loha tsika mianakavy.